Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 22 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 23 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona malefaka ny alina, ny any atsimo ny Sambava, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, mety ho betsaka indraindray, manodidina ny Mahanoro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, adinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, adinina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina miandalana anefa izany, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatramin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 0,3 hatramin'ny 0,8 metatra.